professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny Lavash keri ho finaritra ny tontolo andronao. Tsy misy atakandro fa hanomboka ny asa fampandrosoana voarakitra ao anatin'ny politika mpanjakana. Izay no nivoatra ao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny Toto-Tsaina Omaly. Fanatanterahana baiko avy amin'ny pôle anti-corruption ny antony fisamborana ny mbola rajoanahy teny Antsabe Omaly ho ny pahalalana nanaovana fanadidina. Mbola tsy nazahoana fampitam-baovao ofisialy kosa ankilany ny polisy-pirenena ho fisamborana. Tsy tapitr'ireo akory ny fanadidinan'ireo solombavim-bahoaka voaroroy nandray vola 50 tapitrisa ariary tamin'ny nandaniana ny lalàna mifehy ny fivitianana tamin'ny volana aprily taona 2024 raha ny nambarany Tale Général Bianco fa mbola mitohy ary tsy maintsy atolotra fitsarana tsy ho ela ny raharaha. Manoloana ny fampiroboroboana ny teknôlôjia sy ny fitaovana serasera mbola manana ny lanjany hatrany ny onjam-peo eto Madagasikara. Androany nisy ny fifanankalozan-kevitra sy fampizarana teo amin'ny talian'ny famoahana eto amin'ny Koly TV FM sy ny talian'ny famoahana avy amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Fifanankalozan-kevitra izay nikarakarain'ny masivoan'ny États-Unis eto Madagasikara. Marisaka iraisam-pirenena tsy mamokatra fiaramanidina A380 intsony Airbus amin'ny taona 2024. Anton'izany fiainan'ny komandy mpiasa manodidina ny 3,000 hatramin'ny 503 no ahina voakasika izay. Ny andidin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana ny vaovao eto amin'ny Koly TV manasana ary anaraka izany hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia tsy misy atakandro fa hanomboka ny asa fampandrosoana voarakitry ny politika mpanjakana. Izay no nivoatra tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra izay ny Toto-Tsaina Omaly. Michela Ranarajo. Omena vahana manokana ny tanora malagasy, ny tantsaha malagasy ao anatin'ny fanatanterahana ny politika mpanjakana, isan'ny misongadina amin'izany ny fanamorana ny findramam-bola ny tanora. Ny fananganana n'ilay fandarana asa-pirenena ho an'ny fiarina zany programme national de l'entrepreneuriat, izay fiarina mihitsy no entsoina azy zany, anampiana an'ireo tanora malagasy izay manana tetikasa tokony ho vatsiana vola dia ho ampino ny fitondram-panjakana malagasy zany amin'ny alalan'io programme pirenena io, programme national de l'entrepreneuriat io. Tahirim-bola eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika zany mahatratratra ny amin'ny 200 miliara ariary any ho any izy io famatsim-bola izay avy amin'ny Société nationale de participation na ny SONAPAR. Dia io famatsim-bola io zany omena n'izay programme asa-pirenena ho amin'ny fiarina izay manerana ny Madagasikara. Izany andrasan'ny rehetra ihany koa ny fanatanterahana sy ny fananganana ny foto-drafitrasa maro nampanantenainy ny filohan'ny repoblika, ohatra amin'izany ireo budina sy ireo trano maro, voafatra amin'izao fotoan'izao ny toerana anorenana izany. Tsangana eny amin'ny Ivato aéroport, izany hoe tsy eo amin'ny seranam-piaramanidina fa toerana zany eny akaikin'ny seranam-piaramanidina ireo logements sociaux na le building hoy isika na le trano mora zany. Misy tany ny fanjakana be dia be eny amin'ny manodidina ny Ivato aéroport eny, izay tena mampalahelo fa tena hoe misy nanao tantely afa-drakotra zany. Asa raha fantatrareo hoe misy teratany Karana, misy teratany Malagasy ao, olona 420 naka an'io tany efa 720 hectares, 58 hectares de terrain nalaina olombitsy. Anisan'izany Karana hoe manambola eto Madagasikara, nanapa-kevitra amin'ny filohan'ny repoblika tao anatin'ny filan-kevitry ministra zany ny rahan'ny prime ministre sy ny mpikambana ny gouvernemanta rehetra fa ho alainy fanjakana malagasy ireo tany ireo. Ary tsy vitany hoe ho alaina fa zava-doza be le izy satria hoe nividy tany zany ireo olona ireo.
izy aloha no nivarotra an'le tany ny fanjakana malagasy zany tamin'ireo olona ireo dia efa mila naovana fanadihadiana. Araka izany raha ny fanazavana trano dia mitsahatra tsy misy fepetra ny fahazoan'ireo olon-tsotra tany tamin'ny fomba tsy mazava. Tsoravaina kosa nefa ireo trano efa nitsangana no tanterahina omaly ny filan-kevitry ny minisitra teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. Fa isan'ny songadina ihany koa tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny fanafoanana ny didim-panjakana nanendry ireo masivoan'ny Madagasikara any ivelany. Isan'izany masivoan'ny Washington, Canada, Sénégal, New York, Grande-Bretagne, Royaume-Uni, Russie, Chine. Nisy olo tena maharitra ao amin'ny vondrona afrikaina sy ny komisiona ara-toe-karena ho an'ny Afrika. Ireo ambassadeur extraordinaire any Genève sy Vienne ary ny consul général any La Réunion sy Marseille. Raha nitatitra dia niraisina omaly tao amin'ny filan-kevitry ny ministra avokoa mifampitsarana ireo masivo sy tompony ndraikitra amin'ny solon-tenan'ny Madagasikara any ivelany ireo. Fa lafo vaovao hafa kosa indray dia fanatanterahana baiko avy amin'ny pôle anti-corruption ny antony fisamborana ny mbola rajona teny Antsabe omaly. Hoy ny mpahalalana izay nanaovana fanadinana mbola tsy nazahoana fampitaom-baovao ofisialy kosa ankilany ny polisy-pirenena nanao ny fisamborana. Yves Richard. Fitohizany raharaham-pitsarana tao aorian'ny fanadihadiana nataon'ny Bianco sy ny fanolorana ny raharaha teny anivon'ny fitsarana mahefa no nisamborana ny mbola rajona omaly teny Antsabe. Ny 27 ny volana janoary lasa teo raha iverenana no efa nanamafy ny tale jeneraly ny Bianco fa efa hifarana ny fanadihadiana ary tsy maintsy isy ny fepetra mifandraika amin'izany. Fanatanterahana baiko avy amin'ny pakana ny pôle anti-corruption arak'izany ny fisamborana ny mbola rajona omaly ho ny mpahalalana nanaovana fanadihadiana. Atotra taratasy mahakasika azy moa zany dia efa nalefa tany amin'ilay hoe pôle anti-corruption ka baiko fanatanterahana baiko avy any amin'ny pôle anti-corruption zany moa no natao tamin'ireny omaly ireny. Ratsika mahafantatra fa natao zany ny fitazomana azy tao amin'ny brigade criminelle nanomboka tamin'ny fotoana ny samborana azy dia miankina amin'izay hoe fandrindrana any amin'ny pôle anti-corruption zay zany no andefasana ny andriamatoa-mbola rajona na tsy hojerena eo anatrehan'ireo mpitsara zany manoloana ny PAC zay zany. Raha maro raha tsy ahivana no hanenjehana ny mbola rajona, isan'izany ny fanaovana osoka amin'ny faditseranana, fanaparam-pahefana, ny raharaha fanondranana andramena sy ny maro hafa. Mbola tananao amin'ny Braony Bourgade misanany Adeloka Bevavy etsy anosiny tenany hatramin'ny fotoana nanaovana fanadihadiana. Tsy nazona fanampim-baovao ofisialy ankoatr'izay, ny polisy-pirenena nanao ny fisamborana ho antoko ny tsy amparatelo ny famotorana ho taterina miandalana eto amin'ny fampahalalam-baovao ny toy ny raharaha. Raha ny vaovao voaray farany dia nitanana vojomaika eny amin'ny fonjany tsy fandriamatoa mbola rajona. Fa ho tanterahana rampitso-zoma fa 15 febroary ny fifidianana izay filoha vaovao hitantana ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara izay mivondrona ao anatin'ny SMM. Mampionana Rakotoarso. Manomboka rampitso zoma fa 15 febroary no anova sy hamaritra ny tantara vaovao indray ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fifidianana izay ho filoha vaovao hitantana mandritra ny 3 taona raha toa ka 2 taona izany hatramin'izay. Miantso ny mpitsara rehetra manodidina ny 10 eo araka izany ny bureau amperinasa sy ny commission mikarakara ny fifidianana andray anjara amin'izany. Amma vice-présidente ny syndicat des magistrats de Madagascar zany no itenenako eto anentana andreo olona rehetra ny mpifidy rehetra plutôt fa tsy ny olona rehetra moa anentana mpifidy rehetra ny mpitsara rehetra mba hifidy ho tonga maro mba accrédible an'ilay fifidianana satria tadio fa tsika hatramin'izay matoa hoe mba nampitombono tsy ho 2 taona intsony ny fotoam-piasany zay vaovao avy eo fa natao 3 taona dia ainga vaovao zany ny ainga atsika manomboka amin'ity taona 2019 ity ka noho izany tadio fa manana kandida anankiroa manentana antsika rehetra hifidy ary mahay zany fidy jereo ny bainga voavadika be dia be ny zavatra efa nataontsika toy ny fitakiana ny fahaleovan-tena ny fitsarana ny fitakiana ny zoa ny mpitsara zay tsy mbola vita moa le izy tolona mbola mitoy Isan'ny tolona sy andraikitra lehibe iantsoroany izay kandida olany eo ny fanohizana ny tolona amin'ny fametrahana ny fahaleovan-tena ny fitsarana izay mbola tsy maro toerana ankehitriny. Tolona io ny zavatra
mba tokony ankaviana izay fitondra mifandimby eo zany a tsy anao intsony ho fitaovana politika ny fitsarana fa raha mbola misy zay a hoe ny fisarana atao fitaovana politika hoentina anaovana vengeance politika de tsisy mihitsy zany fahaleovantena ny fitsarana zany satria voateny baiko foana ndraisana na de hoe misy ara zay baiko hoe amin'ny subordination hiérarchique zay a tokony atao amin'ny logique sy en toute objectivité fa tsy hoe baiko hoe tsy tiako bika tsy tiako tare ranona de tsy maintsy ataonao zao. Miisa roa ireo kandida ho fidiana ao anatin'ity fifidianana ity izay andimby ny Ramatoa Fanirisoa Ernaivo, Andriamatoa Clément Jaune, magistrat judiciaire sy Andriamatoa Andriniaina Franklin James Rakotomahanina, magistrat financier. Ho an'eto andrenivohitra manokana eny anivo ny fitsarana an-tampony na ny Cour suprême no anatanterahana ny fifidianana. Tsy tapitra atreo akory ny fanadadiana ireo solombavamboaka voaroroy onandray vola 50 tapitrisa ariary tamin'ny nandaniana lalàna mifeny fifidianana tamin'ny volana aprily taona 17 ireny raha nambaran'ny tale général Bianco mbola mitohy ary tsy maintsy atolotra ny fitsarana tsy hoela ny raharaha fanadina. Mbola mitohy ary tsy tapitra atreo akory ny fanadihadiana momba ireo solombavamboaka voaroroy onandray vola 50 tapitrisa ariary avy tamin'ny mpitondra HVM nampandaniana ny lalàna ifeny fifidianana teny amin'ny anteny miram-pirenena tamin'ny volana aprily 17 ireny hoy ny tale général ny Bianco. Maro ny izay député izay voakasika akaiky tamin'ireny zavatra ireny ka nahitanay ataontsika hoe indice ozy ny teny frantsay nahitanay zavatra kely izay mety azo heverina fa isan'ny nandray andreny vola reny le député dia ny député ohatr'izay zany dia fa vitanay daholo ny fianonana azy teny amin'ny birao maleo teny adinan'ny kolikoly. Isan'ireo solombavamboaka miisa 770 voanjo teny amin'ny Bianco tamin'izany fotoan'izany ny solombavamboaka teo aloha Milavonjy Philbert voafidy tao Ambovimbe Androny, Marany Arisy voafidy tao Ankazoabo Sud, Zokovonjy sy Jacques voafidy tany Sambava, Rabetafika Norvelo Robertine, Randriary Malala Arjona na John Nelita izay nambarany tale général ny Bianco fa tsy voary velively ny immunité parlementaire tamin'ireny fotoan'ireny satria ny raharaha momba ny kolikoly dia manala avy hatrany ny fiarovana rehetra na io solombavamboaka na olona na minisitra. Ny tsara ho marihana moa amin'ny lalàna misy eto amintsika zany lalàna velona indrindrandrindra le lalàna mahakasika ny ady amin'ny kolikoly le 2016-020 io zany dia manome fahefana ny birao maleo teny adina amin'ny kolikoly anao famotorana niza izy na izy na ministra izy zany na solombavambahoaka izy zany na sénateur fa tsy azo hoentiny eo anatrehan'ny birao maleo tena adina amin'ny kolikoly zany le hoe privilège sy immunité de juridiction zay amin'ny teny teknika na hoe ren'ilay tsy fahafahana miaino an'le olona zay tokony enoina amina famotorana raha tsy misy alalana avy amina ambaratonga mpahefana hafa dia ireny zany tsy azo hoentiny eto anatrehan'ny Bianco ary zay no nahafahanay nanao fanadihadiana n'ireny député ireny nanao fanadihadiana n'ireny ministra ireny. Fanankatonana ny fanadihadiana sisa no andrasana raha ny fanazavana nomeny tale général ny Bianco hatrany dia atolotra ny fitsarana na ny PAC pôle anti-corruption ireo solombavamboaka voaroroy nandray vola mitentina 50 tapitrisa ariary avy tamin'ny mpitondra HVM nampandaniana ny lalàna ifeny fifidianana teny amin'ny anteny miram-pirenena tamin'ny volana aprily 17 ireny. Mandidina ny resaka kolikoly izay hatrany dia iroso amin'ny fanasaziana ireo zandary tratra manao kolikoly eny amin'ny lalam-pirenena ny avy anivon'ny gendarmerie raha ny nambaran'ny tompony andraikitra tamin'ity androany ity miandry vokatra azo tsapaitana ny mpampiasa lalana manomboka izao iona saina. Nanomboka ny taona 2024 no makaty 770 sy 300 ny trangana kolikoly nataon'ny zandary ary 420 atreto ny zandary nahiditra ponja noho ny kolikoly raha ny antotanisa voaray avy amin'ny zandarmarie-pirenena. Ho amafisina ny fanaraha-maso sy ny fampiarana ny lalàna manomboka izao raha ny fanazavana. Efa natao zay ny fampianarana ozy ateo, efa natao ny fandresendahatra, efa natao ny fanentanana rehetrarehetra. Dia tonga ny fotoana ny ataperan'izany ka dia hiditra amin'ny
faninjehana izany fandikan-dalàna izany, ovay ny famindra, ovay ny fomba fiasa, ary hajao ireo baiko nomena antsika tsirairay avy mikasika ny hoe gendarmerie madio, ka antso sy baiko no omena anareo tsirairay avy amin'izany fanatanterahana asa madio lavitry ny kolokolo izany. Raha ny zava-misy tsy vao izao no nahenona tompona andraikitry ny gendarmerie hiady sy amongotra ny kolikoly indrindra eny anivon'ny lalam-pirenena, saingy tsy mety foana nefa izany. Ho an'ny mpanara-baovao, tsy efa ny eo anivon'ny gendarmerie irery ny fanafonana izay kolikoly eny anivon'ny lalana izay. Isan'ny tompona antoka ihany koa ireo mpitatitra sy ny mpampiasa lalana rehetra. Maro amin'ireo mpamily no mahafantatra fa tsy ara-dalàna ny antota taratasin'ny fiara na ihany koa ny entana entiny, saingy mivonona amin'ny vola anatin'ny paosy na ihany koa anatin'ny antota taratasy omena ny mpitandro ny filaminana manao ny fisavana. Manomboka izao, andrasana ny vokatra azo tsapain-tanana ny fampiarana ny lalàna ho an'izay tratra manao kolikoly. Ny 710 no laharana maitso azony rehetra antsona raha misy ny trangana kolikoly. Lafim-baovao hafa kosa indray dia manoloana ny firoborobon'ny teknôlôjia sy ny fitaovana serasera mbola manana ny lanjany hatrany ny onjam-peo eto Madagasikara. Androany nisy ny fifanan-kalozan-kevitra teo amin'ny talian'ny famoahana eto amin'ny Cool TV FM sy ny talian'ny famoahana eo anivon'ny Radio Nasionaly Malagasy. Fifanan-kalozan-kevitra izay nikarakarain'ny masivoan'ny États-Unis eto Madagasikara. Misy Ranarjo. Onjam-peo tsy miankina, onjam-peo miankina amin'ny fanjakana amin'ireo 530 misy eto Madagasikara, amin'ny ankapobeny samy manana ny mampiavaka azy izy ireo, ohatra amin'izany ny fahazoana loharanom-baovao. Le hoe sarotra le fitrandrana vaovao tena marina zany. Marina zany ary niainana le izy satria izay tsy afenina tsy niaraka tamin'ny fitondram-panjakana zany. Dia tena sahirana na fahazahoana vaovao ary ny mpanao gazety tena sahirana hoe mandeha any ministera dia nareo tsy ao anatiny. Ohatr'izany zany ny zavatra ena. Fa le izy aloha miezaka foana ihany ny ankizy satria izay ny asa ary izay koa ny mission eo anivon'ny haino aman-jery hoe miezaka mampita vaovao. Madagasikara aloha tsy tena hoe manana tsy mitovy loatra tsy ny réalité sy ny antom-pisina sy ny ligne éditoriale indraindray ny radio samy hafa azy dia misy samy hafana zany. Tsy dia tsapanay loatra aloha zay raha eo misehatra ny hoe accès à l'information amina tontolon'ny asa-panjakana zany amin'ny ankapobeny. Etsy ankilany, ankoatra ny fandaharana izay isany mampiavaka ny onjam-peo tsirairay, mampiavaka izy ireo ihany koa ny fampahalalam-baovao. Fampahalalam-baovao izay miankina indrindra amin'ny ligne éditoriale. Ligne éditoriale iny dia safidin'ny tompon'ny orinasa zany ny actionnaire sy ireo ny actionnaire ireo actionnaire ao anatina mpampiasa vola ao anatina orinasa tsira haino aman-jery anankiray. Dia rehefa hoe miteny izy ohatra hoe non ny antsika dia milaza ny zavatra tsy mety. Raha izay ohatra le anina ligne éditoriale dia manaraka an'izay le haino aman-jery. Ligne éditoriale ohatr'izay fipetrany dia manaraka an'izay ny lalan'izay zany na ny mpanao gazety na ny talian-dahatsoratra ao anatin'le izy. Ny tao amin'ny anivonay fotsiny teo anivonay fotsiny aloha fantatro za tsy mahafantatra ny any akafa dia ohatr'izay fa izay tsy mahazo mitondra, tsy mahazo mamoaka vaovao, tsy voamarina na tsy hananana prova. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny onjam-peo. Nisy androany ny fifanan-kalozan-kevitra sy ny fifampizarana teo amin'ny talian'ny famoahana eto amin'ny Cool TV FM sy ny talian'ny famoahana eo anivon'ny Radio Nasionaly Malagasy. Fifanan-kalozan-kevitra ny resana ny tontolon'ny onjam-peo amin'ny ankapobeny no karakarain'ny masiovon'ny États-Unis eto Madagasikara. Azonao jerena manontolo ihany koa amin'ny page Facebook ny masiovon'ny États-Unis eto Madagasikara. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia toy manerana ny distrika 12 ny etsika fanaovana vaksiny miarana kotrotro izay ho tanterahana manomboka ny 7 hatramin'ny 12 febroary 2024 izao. Ny fahavidan'ny vaksiny 590 isanjato amin'ireo faritra ireo ny zaza embolana hatramin'ny 10 taona ny tanjona amin'izany. Mampinaraka dorasa.
mirongatra trano ny valana retina kitrotra eto Madagasikara na teo aza ny hetsika maro isan-karazany efa natao. Manoloana izany ho tohizana ny hetsika ho fanamafisana ny ady atao. Ho tanterana manomboka amin'ny 9 hatramin'ny 12 febroary izao ny hetsika fanaovam-bakisiny izay iadina amin'ny aretina kitrotra eto Madagasikara. Distrika miisa 12 no voakasika izany izay ahitana ny distrika 4 any amin'ny faritra Androy, Ambovombe Androy, Bekily, Tsiombe, Beloandroy. Distrika 5 any amin'ny faritra Diana, Antsiranana voalohany, Antsiranana faharoa, Ambilobe, Nosbe Elville, Ambanja. Distrika 5 any amin'ny faritra Tsimondrefana, Toliara faharoa, Sakara, Ankazoabo, Beroro, Beotioky, Ampani, Benenitra, Morombe. Distrika iray any amin'ny faritra Vatovavy Fitovonany, Ifanadina. Distrika iray any amin'ny faritra Boeny, Ambatoboeny. Distrika iray any amin'ny faritra Menabe, Mahabo. Distrika 2 any amin'ny faritra Matsiatrambony, Ikalamavony Ambohimasoa. Ny fahavitambakisiny ny 570 ny zaza enim-bolana hatramin'ny 10 taona ny amin'ireo distrika ireo no tanjona amin'ity hetsika ity. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aorian'izay nandrasantsika ny vahiny izay solontenan'ny COSPN solotena malagasy amin'ny fifaninan'ny Afroliga 7 roarivo eo ihany koa ny famindram-pahefana teo amin'ny solotena mahatry ny FES eto Madagasikara izay nitotosaina omaly rehefa avy eo ary. Maintenant, avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'Internet pour la Saint-Valentin. À l'achat d'un tel manette One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, numéro 1 Malagasy. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Misy vaovao indray ao anatin'ireo lavage Curie ankafizinao. Ny lavage Curie vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina ento fa na ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Curie ho finaritra ny tontolo andronao. L'hôtesse a l'air de vous adorer. Elle regarde par ici toutes les 5 secondes. Non. 5, 4... Je vous sers quelque chose? Peut-être un sachet de bretzel. 7 nuits. C'était... Fabuleux. Merci. Oh la vache, bah je suis une ex-gymnaste. Je t'ai pas fait mal. Je vais pas coucher avec la même personne pendant le restant de mes jours. C'est vrai qu'il ferait un truc pareil. Des frappadins comme nous. J'ai réservé pour 2. Très bien. Enfin, moi et un chien. Oh, joyeux Saint-Valentin. À vous aussi. L'amour, c'est le seul acte choquant qui nous reste sur cette planète. Je n'ai pas faim, grand-papa. Qu'est-ce qu'il y a? Tu es malade? Malade d'amour. Tu vas rater une super nuit. La Saint-Valentin, c'est l'amour, c'est le romantisme, c'est... Non, attends, mais non, j'ai jamais... Valentine's Day. C'est ma faute si je suis toute seule pour la Saint-Valentin. Le rapport le plus étroit que j'ai, c'est avec mon Blackberry. Bien sûr. Heureusement, il vibre. Manabahiny sampana fampalalam-baovao amin'ity hialina ity tsy zany fa Andriamatofo mandridaka Arandriamanjaka izay anivon'ny seraseran'ny polisy pirenena miarabanao tonga so eto amin'ny sampana fampalalam-baovao any aminareo daholo mason'ny petit fanatanjahantena indrindrindra ny taranja basketball amin'izao fotoana izao fa mampiatrany Afroligue 7 Madagasikara afaka zavainao hoe inona le Afroligue 7 misaotra voalohany indrindra dia misaotra ny namana David misaotra ny teknisiana ary miarahaba antsika rehetrarehetra izay mpanaraka ny vaovao ny Kolo TV amin'ity alina ity
mariny tokoa fa ny Afroligue dia tsy zava-baovao fa zavatra fanisy fa tamin'ity taona 7 ity dia natokana indrindra izy io satria nizaraina ekipa anankefatra dia ny sokady fahaefatra zany misy any Cospena Madagasikara dia eto Madagasikara nanaovana zany ka isaorana eto mialoha ny Fédération Malagasy ny basketball zay niady mafia anaovana ty Afroligue ty teto Madagasikara. Vaovao izy ty satria raha taloha izy dia tany amin'ny firenena anankiray ny vangongo ireo ekipa 9 fa tamin'ity taona ty dia ekipa anankefatra no zaraina sokady anankefatra. Dia eto Madagasikara zany tsika dia mampiatany Afroligue ny 15 faha 9 sy ny faha 17 no volana febroary taona 2024 zao. Dia ahitana ny tsika eto Madagasikara dia ny Cospena sy ny zareo avy atsy amin'ny Angola, ny avy ao amin'ny Egypte sy ny République démocratique ny Congo. Efa voatononao ireo daholo ny izay hoe hifaninana Madagasikara, hifaninana ny Cospena izay solitenan'ny Madagasikara. Raha fijerintsika ireo efa andrarezina ihany ireo, ahoana ny herintsika ny Cospena? Fantatra satria ireo mpifaninana amintsika ireo dia fanisany sangany raha ty Afrika, indrindra tsy rezina amin'izany zareo Angolais sy ny Egyptiana. Fa matoy tsika tafiditra amin'izany isika koa dia mieritreritra tsika fahandrombaka zany tomponakany Afrika zany. Ny amaranantsika anazy afaka alefanao hoe fanentanana sy ny hafatra ho an'ireo hoe malagasy mijerintsika amin'izao fotoana izao. Misaotra indrindra amin'izay fanontaniana zay indrindra no atarina eto fa raha ny Cospena Madagasikara zay misolo tena ny Madagasikara anatin'ity Afroligue zay tanterahana amin'ny ny azoma sabotsy sy ny alahady io dia isika mpijery sy vahoaka malagasy no entanina ary entanina atsika mba ho tonga marina hanotrona ireo andrarezintsika ireo ekipatsika zay anisan'ny sangany ary ny fanohanantsika dia ny fanatrehantsika maro tonga maro amin'ny Palais des Sports dia ahitantsika fa andamosy ny Cospena Madagasikara isika vahoaka malagasy koa entanina atsika ho tonga maro amin'io fotoana io satria ny vidividira moa dia natao mirary ihany dia amin'izay fanentanana zay mba hoaka tsy salasala fa fotoana iray anehoantsika malagasy ny firaisankina sy fitiavantsika ny lalao basketball zany fotoana zany. Tsy adinina ihany koa ny saorana eto mampamaranana an'ireo rehetrarehetra zay nanohana ny Cospena Madagasikara indrindra fa ny Fédération Malagasy ny basketball tsy ambakan'izany fa ny Telemany tena mpanohana voalohany indrindra sady sangany sy ireo rehetrarehetra nanao tolotanany tamin'izao atongavana anatanterahana ty Afroligue zao tanterahana rapitso ty koa dia misaotra antsika rehetrarehetra. Ankasitrany ianao na miare fanazavana eny dia ny ekipa ny Cool TV iray manontolo dia mirary ho anareo Cospena tonga lavitra amin'ny fifaninanana io. Misaotra namana David ary misaotra antsika rehetrarehetra to. Izay ny amin'iny fatotosa omaly teny anosy ny famindram-pahefana teo amin'ny solitena maharitry ny FES eto Madagasikara. Nandritra io fotoana io nanaovana jeritodika sy nametrahana ny didy ho an'ny hoavy. Io ny nasaina. Rehefa niasa sy nonona teto Madagasikara nandritra ny enitaona voatendry amin'ny andraikitra afy Marcus Schneider, solitena maharitry ny Frederic Shepard Stiftung teto amintsika. Voatendry andimby azy amin'izany Constantin Grunt no tanterahana omaly teny anosy ny fifamindram-pahefana teo amin'ny rotonta notronon'ireo lehibe na androm-panjakana sivily sy miaramila ary olo-manakaja maro. Nandritra ny fandraisam-pitenena no nanambarany Marcus Schneider fa vahoaka endra ny vahoaka malagasy ary fitaratra dia Afrika i Madagasikara misehatra ny demokrasia. Une passation, c'est toujours un moment spécial. Fotoana miavaka ny fifamindram-pahefana toy izao, fotoana andinina, fotoana ihany koa natao hiatona ary hiemorana mihitsy aza hitarafana ireo zavatra vita sy ny tsy vita. Ny lamina tamin'ity indray mitoraka ity Madagasikara sy ny tontolo politika, marina fa tsy tonga lafatra ny zotra-pifidianana farany teo, saingy tao anatin'ny filaminana tsy nisy korontana noho ny atrehan'ny rehetra izany, tsy tondro tany amin'ny firenena hafa. Tsy karitra ihany koa taorian'izay fa nisy ny fahavononana, indrindra avy amin'ny governemanta. Fahavononana izay hita taratra hatrany amin'ny fanapahan-kevitra noraisina voalohany. Fa ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe hitovy izany fahavitriana izany. Est-ce que cette dynamique continuera? Nandritra ny fandraisam-pitenena ny solitena maharitry ny FES vaovao eto Madagasikara, Constantin Grunt, nilaza ny tena ny famanohy ny tsara vitany teo aloha izy ary misokatra hatrany amin'ny rehetra. Momba ny tontolo politika, nambarany fa tokony atao laharam-pahamehana ny tombontsoany ny maraonisy, fa ihany koa tsy tokony voahitsakitsaka ny zon'ny vitsy anisa.
Efa metafiditra ao anatin'ny kolotsaina malagasy ny Saint-Valentin raha ny fanadidina natao. Samy manana ny entana kalazana izany ireo mpifankatia sendra ny mpanao gazety tamin'ity androany ity amin'ny ankapobeny ny fanolorana fanomezana ny tena mbana amin'izany. Albertin Ramelarivo. Andro iray natokana ankalazana ny andron'ny mpifankatia ny andron'ny 14 febroary. Kolotsaina vahiny izy io fa efa ankalazaina maneran-tany. Araka ny tantara ny taona 1970 no fantatra fa nisy ny fankalazana voalohan'ny Saint-Valentin. Raha toka ireo olona tsy manana olon-tiana no nankalazaina tamin'ny fiandohany, ny taona 2016 no nivadika ho andro fankalazana ny fetin'ny mpifankatia izany. Tsy voafatra kosa hoe tamin'ny fotoana inona nanomboka nankalaza izany ny teto Madagasikara. Fomba maro samihafa no nentin'ireo mpifankatia nankalazana ny fetin'ny mpifankatia tamin'ny ity anio ity. Misy ireo maneho izany amin'ny alalan'ny fanolorana fanomezana, misy ihany koa ireo misafidy miala voly kely amina toerana mbola tsy vale. Nitsikatra tamin'ity taona ity, nangina ny tsenan'ireo mpivarotra raozy raha mitany tamin'ny herintaona. Ohatsy zany le raozy mena mety 15 000 zany ty izy ity. Nefa ny mina moa mpividy zany tsy dia misy akory fa mangina be raha oharina tamin'ny herintaona. Teo amin'izao ty izy teo. Tamin'ity nefa tsy nalafo an'izany. Raha misy angamba tsy vao 30 dozena. Mbola vao 30 ty izy. Raha noharina tamin'ny herintaona. Tena betsaka mpanao zany dia ty zany mitsotra indrindra. Tsy vady zao. Rose rouge. Io zany ho amin'ny mpifankatia angamba mariky ny fifankatiavana angamba. Zay aloha zany zao no be mpanao. Dia misy indray bouquet amboaram-boninkazo ohatr'izao. Ny amarotantsika azy zao 12,5 15 000 eo. Somary lafolafo kely zany mascarena tamin'ity. Dia somary niakatra kely indraindray 25 indraindray 20 000 arakaraka. Tena tsy namely izy zany tamin'ity. Tena hoe tsy ohatr'izao mihitsy zany ny fetin'ny Saint-Valentin zany isan-taona. Fa tena hoe very lavitra mihitsy. Fa tsy haiko hoe variana aiza daholo zany le tena hoe mpifankatia. Ireo tanora 13 hatramin'ny 15 taona amin'ny ankabeny no tena mankalazany. Samy manomana izay fanomezana izay avokoa ny tsirairay, anehoana ny fankalazana sy ho fanamafisana ilay fitiavana efa miorina hatramin'izay. Aminahy zagny le fanomezana voninkazo ho an'olo tiagna zagny tegna misy valerana satria olo tiako izy dia tiako zagny raha mahafinaritra azy no ataoko aminazy. Dia amin'izao fetin'ny mpifankatia zao zagny hitako mendriky ho azy zagny mba amegny voninkazo ho anazy zay mahafalifaly azy dia zay. Rehefa mifankatia fotsiny dia efa mipetraka fotsiny foana hoe andeha hanolotra zavatra kely na anniversaire na zavatra hafa. Efa mipetraka foana hoe voninkazo ho an'ny vehivavy moa zany. Ny antony ilay safidy gipsa dia chrysanthème dia sanganakola. Ny antony ilay safidy satria misy matériel ampiasaina dia le matériel mitaky zavatra mipasapasaka, izany hoe zavatra mifangarongaro dia izay no nisafidianako reto. Izany hoe mbola ho atsatoka tsirairay mantsy reto rehefa avy eo dia izay vao mameno tena endriny fa tsy mbola ohatr'izao. Mpifankatia no mameno tanàna Antananarivo androany. Tao ireo izay niaraka nividy fanomezana, tao kosa ireo izay nisafidy ny mijanona tany an-tranony, eo ihany koa ireo izay nisafidy nisitaka an'Antananarivo. Manodidina izay fankalazana ny Saint-Valentin izay hatrany dia erinirina tendry Eli sy vonjy nomenjanary Fabrice. Mpifankatia avy any amin'ny distrika Anambositra no nibatany amboara ato amin'ny lalo Saint-Valentin izay nikarakarain'ny Cultivé FM. 3 j'aime no azon'ny sarinireto mpifankatia ireto ka nazahoany laharana voalohany ity lalao ity izay nahafahan'ny olona rehetra manerana ny Madagasikara nandray anjara. Ny sabotsy 13 febroary izao no tonga eto andrenivohitra izy ireo anolorana ny loka. Isan'izany motopompe avy amin'ny orinasa Sosimex, smartphone Ficom avy amin'ny Galax azafady indrindra. Alina iray ao amin'ny Pietra Hotel miampy sakafo maraina, fialan-tsasatra sy fialam-boly avy ao amin'ny La Perle Spa, fisakafoanana ao amin'ny restaurant La Gastro Pietra Analakely. Lalao maro samihafa ihany koa no mbola hoarahanao eto amin'ny Cultivé FM. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tsy mamokatra ny fiaramanidina A380 intsony Airbus.
ny taona 2024 antony zany ny fianan'ny commande mpiasa manodidina ny 3 arivo hatrany amin'ny 503 no ahina voakasika izay fanadina. Nambaran'ny orinasa Europeana mpamokatra fiaramanidina Airbus fa hitsahatra tanteraka ny famokarana sy ny famarotana ny fiaramanidina A380 hatramin'ny taona 2024. Anton'izany ny fiainan'ny fanjifana ity fiaramanidina ity. Raha nambaran'ny filohan'ny groupe Airbus, nosoloan'ny kompania Emirates fiaramanidina A330 Neo, miisa 70 sy A350 miisa 30 ny komandin'izy ireo. Isan'ny fifampidiniana ataon'ny Airbus amin'ireo mpiara-miombonantoka aminy, mikasika ireo mpiasa 3 arivo hatramin'ny 500 sy 3 arivo, ahina voakasika ity fanapahan-kevitra fampiatona ny famokarana ny A380 ity. Ankilany anefa, mitombo ny famokarana ny A320 sy ny famokarana ireo komandin'ny kompania Emirates, izay azo eritreretana ny amindrana ireo mpiasa ao amin'ireo tetikasa goavan'ireo. Raha ny fantatra, mandidina ny 120 sy 300 isa ireo komandina fiaramanidina A380 efa novokarina ny Emirates no mpanjifa vaventina izany. Alohan'ny sarana dia verina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ny ity alina ity. Fanatanterahana baiko avy amin'ny pôle anti-corruption no antony fisamborana ny mbola rajona teny Antsabe omaly ho ny mpahalalana izay nanaovana fanadihadiana. Tsy tapitra atreo akory ny fanadihadiana ireo solombavamboaka voaroroy ho nandray vola 50 tapitrisa ariary tamin'ny fandaniana lalàna ifeny fifidianana ny volana aprily taona 17 ireny. Raha nambarany Tale Général Bianco tamin'ity androany ity. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izay mandroasina daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ny Vavao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.